Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Very saina. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Tovo, Mahenina, Salohy, niaraka tamin'i Vero Hanitra, Volana ary Nathalie. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Mijoro aho. Jereo ilay Rija fa mijerijery be an-dry indray anie e! Izay indray ary! Tonga dia midobodoboka be indray ny foko. Shii! Za akia tsy liana amin'izany ka! Ndry ity ry kala tena sipa miahaka mihitsy ka! Iny ary izy fa tamy manantona antsika. Aleo hanaovako azy rehefa tsy tian-dry. Manahoana nareo roa vavy? Manahoana ry Rija? Manahoana? Mba hipetrapetraka kely miaraka aminareo eto aloha za. Tsy maninona ve? Tsy maninona mihitsy lesy a! Eto akaikiko eto malalaka kely. Hay kosa. Tena môlamôla mihitsy ity andro ity ka. Odry, ary tsy miteny mihitsy nge mijoro izany e! Ty koa bandy miahaka. Za eto tsy jerena akory fa kala domba be io ihany no sokisokiriny eo. Izy io lesy efa ohatr'izao mihitsy ah. Somary miavona kely izay. Tsy miavona izany kosa akia za ry Anto fa ndry koa. Humm, kay ve e! Dia ahoana e? Dia ahoana ny fandehan'ity week-end ity e? Efa zoma sahady mantsy ny androany ko. Ahoana ahoana moa no tian'lah ho tenenina e? Tsy mba ohatra hoe hanalanala kely ve tsika sa ahoana e? Hay ve e! Nenà na hanao vendredi joli azy tsika androany dia efa vonona amin'izany ny tenanay an! Milay kosa izany ko! Ary mijoro ahoana? Tsika aza mbola be devoir be sady examen anie tsika ry reto amin'ny herinandro e! Zay indray kiala! Ry izy ity ki tsy mba mahay mankafy fiainana mihitsy ka! Marina tokoa aloha izany teny mijoro izany e! Aleo ary vita mihitsy aloha ny examen antsika dia aorianan'izay tsika tsy maintsy mba mandeha kely kosa e! Sa ahoana? Manimba tsena koa ity kiala mijoro mahatsiravina ity ka! Eny tokoa lesy a! Aleo fa tsy maintsy mandeha izay e! Ok ary e! Huh! Tanteraka ihany ny nofinofiko hahita an'ireto sipa ireto manao maillot kely fotsiny a! Nendry ry Ando izany aloha dia raha azony atao mihitsy ngamba ny miboridana dia tena huh! Efa nataony mihitsy. Ny sipa rehetra eo eo ihany fa ty Ando ty. Araraotiko ihany rangahy io ny farany fa diso môla loatra ka. Fa ty an'i Mijoro ty koa dia tena diso maontina loatra kosa e! Aiza ve rangahy ka efa maillot une pièce dia mbola asiana an'iny sikina be iny ihany? Hum! Marina raha mba hita mihitsy ny bikan'i kala. Hum! Fa zany hoy ihany fa ty aloha kala môla fa tamy e! Ouff! Reraka sahady lesy za a! Zany e! Izy kosa aloha tsy mahasosotra mihitsy ny mijery azy a! Aiza izany tsy ho tara amiko eo nefa ialahy ry Rija a! Jereo izy ity raha tsy manaiky molotra mihitsy mandinika anà ambony ambany. Aleo aloha izaho hipetraka eto akaikin'ilay eto mihitsy maka aina kely ka! Hum, za koa rangaha mba hipetraka eto akaikin-dry eto ry Ando a! Elah kosa lesy dia manaitra ry Haja ka! Manimba feeling mahatsiravina koa ty. Aa, aleo ary aloha za andeha hijoboka kely fa ohatran'ny ilay mibandy zany a! Sûr lesy e! Sûr! Dia ahoana akia ry manja kely a! Hay ve ndry ity ka forme be ohatr'izao e! Tara amiko koa le Haja marina. Hum. Iza koa moa no bandy tsy ho taraiky amin'izao sipa izao e? Elah koa lesy. Hita fa marina izany ko. Aza masosotra eo ka. Sady aza mikitikitika moa e. Ka tsy aritro mihitsy ange mijery an-dry fotsiny an'ireto fehy be an-dry ireto e. Sady malandina ery e. Io ara lesy izao vao asiako crème rehefa avy eo a. Mangavoka be io izao avy eo. Ka maninona moa raha avy dia asiana azy eo kia e. Efa ampiako ndry manosotra azy. Ao ary e. Ty indray Rija fa tamy. Hum! Sady manantona aty amiko mihitsy anie izy izany e! Aleo aloha mody fanina be. Aoka iza mba ampianaro milomano fa ndry tena hitako nahay be mihitsy teo a! Sa ahoana? Eh! Kay! Ndry ne ry mijoro izany resahako izany e! Ao hoa za mba ampianaro milomano. Aa! Za tsy mahay mampianatra izany ka. Hay! Aleo ary za indray no hampianatra an-dry raha ohatra ka hoe rehefa tsy mahay ndry e! Elah ty koa izany dia be kirina ka! Za koa tsy te hahay fa avelao amin'izao fotsiny e! Ndry akia ty dia tena miavona ka! Dia maninona koa? Sady saro-tiavina mihitsy! Tsisy an'izany eo e! Hita fa zany ko! Humm, kisana aloha ianao hitsorahako ka! Shh! Aiza no tsy ho azoko eo nefa ianao ry mijoro a! Defiako ny ahy zay! Shh! Zay sipa koa tiako tsy maintsy manaiky anah rangaha! Ry Ando aza moa tohanam-potsiny ko! Fa ty mijoro ty no tena miseho azy ho tena be mokony mihitsy a! Misaotra aloha akia nanampy fa raha tsy naverin-dry nazavaina izao iny aho Tsy azoko mihitsy hatramin'izao fa dia nanao tsianjery maimbo fotsiny aho. Ndry koa akia ry Nadia. Iza moa akia no hifanampy eo raha tsy tsika samy mpinamana ihany a? Sady le miara-mianatra sy miara-miketrika ohatr'izao no mety sy tena izy fa tsy manao matam-bonona fotsiny ohatry ny nendry ando. Humm, ry ando izany akia efa tsy misy ivakiany loha amin'izay resaka fianarana izany loatra. Izy efa variana mirendrarendra fotsiny fa tsy mba mitsinjo ny ho avy mihitsy. Izy aza akia matetika dia forcer-ny fotsiny aho hoe ao hono hoe ny devoir-ko adikany. Nefa amin'io a, tsy misy zavatra azony akory ao. Fraude izany moa dia efa tsy lazaina intsony nenikala. Rehefa manao évaluation na examen iny tsika. Mampalahelo ihany akia izy iny a! Tena mbola ho anenenana io tsy fivakisan-dohany amin'ny fianarana io. Humm! Fa aleo akia handeha amin'izao any a! Diso manao vinany loatra mantsy izy. Ny tsy ao an-tsainy dia hoe misy farany ny zava-drehetra. Fa noana be aloha ki za zany ka. Ndry koa ki dia mampime ka. Humm, misy paty izay ao an-dakozia ao fa ndao hanaovana lasopy raha mazoto ndry. Tsika ary no tena mazoto a. Dia misaotra ny mpanabe rehetra ihany koa, dia indrindra tsika mpiara-mianatra fa nahafinaritra ny fiarahana tato. Dia mirary antsika rehetra mba samy ho tonga amin'izay tanjona irintsika daholo anie tsika e! Zay fa bonne ambiance daholo e! Bravo Monsieur le Président! Lehibe ny zavatra notenenina teo. Zany e! Ie, fa ndao tsika sela mba hiaraka handihy amin'izany hira izany aloha e. Ah, ndao ary e. Naritra tokoa. Tiako be miaraka mandihy amin'i Lalesy ah. Lasa aiza ary mijoro teo e? F'elah ty koa zany maninona androany e? An? Toa miavonavona be tsy azoko izany. Rija a! Oay! Azafady ki fa variana be ah! Fa ahoana hozy izy ndry teo an? Inona fa lozana mitelitely an'ikala mijoro doma be iny indray zay le Rija ty. Aa! Andao amin'izay aloha hipetraka kely fa reraka aho lesy a! Zany e? Sady hisotrosotro kely fa maina be. Ah, ndao ary e! Jerendry indray anie ity hadalan'ny Ando e! Aiza akia? Io e! Efa hita fa tsy miraika amin'izao ilay bandy mbola sakorokorohana ihany. I Ando ve kia gaga tsony a! Jerendry fa ohatran'ny tamin'ny makaty anie ry izany e! Eny tokoa kia e! Za hoa tsy mahatombina mihitsy raha vao iny miselintselina eo akaikiko eo. Aa, ndao tsika hiala teto ka! Fa ndry ity ve adala e! Jereo fa tezitra be ilay kala ihany mahita an'i Rija direct makaty. Ndry kia! Shh! Mangina ndry fa efa tia izy e! Aleo rangaha za mba hipetrapetraka kely eto aminareo roa vavy eto a! Sa ahoana? Humm, ao lesy mahazoa toerana fa tsy maninona mihitsy a! Sûr mihitsy. Hein fa za ohatran'ny mipositra be ry reto fa avelako kely eo aloha nareo a! Za koa hiaraka amin-dry ihany zany ko! Aa, vetivety za no any ka! Sady ndry mihitsy nge no andehanako eto fa inona ary ity e! Kay! Aza tazomina mafy be ny tanako fa marary ka! Ka raha vao tsy mipetraka eto akaikiko eto ndry dia tsy avotsotro mihitsy ity. Inona ary ity ry Mijoro a! Ndry kay ohatran'ny zazakely. Aa! Latsa fa latsaka ihany ze tsy ho latsaka ka! Ok akia! Fa nilay koa aloha ireny bal de promo-ntsika ireny e! Nilay mihitsy ny ambiance tamin'ireny. Hitako. Fa soa ihany aloha elah fa teo e! Fa ahoana akia? Ireny efa noteneniko an'lah ireny ny plan-ko. Hoe mba za miaraka amin'i Rija. Kay lasa nikala masera be iny izy. Ndry koa dia mampime anah ka. Hitako mihitsy iny dia zay nisintomako an-dry haingana nivoaka tany an-tokotaniko. Ka zay anie hoa le tsy afozako an'lah ty e. Manala ny sorisoriko foana ialahy hatraiza hatraiza. Eny e, fa iny Rija iny tsy maintsy mbola poince-ndry iny e. Sady tonga dia tatahantsika tsara mihitsy ny bandy miahaka ohatr'ireny. Sûr mihitsy lesy a! Mouah! Aiza foana koa ary iny Rija iny e? Efa folo minitra izay no nahatongavako teto dia mbola tsy hita ihany izy. Mampiesona fotsiny koa angambany iny ka. Raha vao tsy tonga eo afaka dimy minitra iny an, tonga dia lasa aho. Hum, fa aty izaho moa dia nanaiky ny hanao fotoana amiko. Mba tena tia anà ary ve izy iny sa ahoana? Shii! Tsy hitako izany izay atao ka! Za aloha tsy afenina fa tena tia anazy e! Fa sarotra be amiko koa le tonga dia hanaiky hatramin'izy manadaladalana tany am-pianarana ireny. Humm! Ze fandehany io rangaha a! Rehefa samy tia moa izay maninona raha miaraka? Sady izy mahafatifaty sady galant kely. Bonjour ndry. Oay! Bonjour elah. Odry! Ary toa taitra be ndry e! Zafady ary aloha raha ohatra ka hoe tara kely aho fa tena tratra ny tena tsy nampoizina koa za teo e! Za aloha dia efa saika lasa mihitsy e! Zany e! Efa tamin'ny telo ve rangaha ny pro teto dia elah efa sasany vao tongako. Azafady hoa! Ndry kosa masiaka kely! Za efa andeha mihitsy nge ki no voahiraka tampoka andrabainina indray hoe andeha hanao versement teny amin'ny banky hono dia tsy maintsy mbola nakeny aloha za vao nakaty e! Moa teny koa somary nilahatra be. Hay! Hum ie! Fa ahoana amin'izay aloha ilay izy e? An? Kay! Tonga dia nangoritsina be afa-nitsongo kely ny tarehako. Aza mifanongotsongo kosa moa fa tsy. Ndry koa izany. Tsongotsongon'olon-tiana ange hono e! Na marary aza tsy maintsy efina. Fa ianao angaha moa olon-tiako? Fa ahoana kosa? Sady ndry kosa akia mahasiaka a! Nefa tsy maninona fa vao mainka itiavako an-dry be izany. Sady jere fa menamena kely ny takolaka an-dry mampite hanaikitra be mihitsiny. Aza manao izay mahamenatra kosa rangaha a! Ao ary moa fa tsy kakeriko izany fa safosafoko kely dia lalaoviko kely fotsiny e! Sady, otri! Malefaka kely nge ny tarehan-dry izany e! Mampite. Mampite haninona indray koa? Mouah! Kay! Tsy mifanaraka an'izao kosa tsika ry Rija a! Nefa ohatry ny hoe sambatra be izany aho ataony bisous eo amin'ny takolako. Maika moa izany fa eo amin'ny molotra. Ka valio amin'izay ary hoa le demande-ko e! Adalaiko eto foana ange ndry raha vao mbola tsy mamaly e! Efa na-accepter-ko efa ela be ary ny demande Facebook lako. Hay ve ndry ity be vazivazy be ohatran'izao ihany koa e! Vao maika tiako be zany. Tiako be tena tena tsisy ohatr'izany e! Fa valio amin'izay loha a! Ndry ne hoa mijoro tiako be mihitsy e! Sady averiko ihany fa efa ela be nge hoa zany e! Efa hatramin'ny première année mihitsiny. Tadidiko tsara mihitsy ny akanjon-dry nanaovan-dry tamin'ny nidirantsika nianatra tamin'izany a! Robe kely gris manara-batana kely izay dia. Eo dia mamoromporona eo. Nefa marina mihitsy izany. Dia tena tia anah tokoa ve ity Ritsy ity e? Za ohatran'ny mahatsiaro sambatra be izany eto anilany eto. Ka olon-tiako ve ki dia tsy mba ho tadidiko ny mombamomba azy a! Fa ndry no tsy mba niraika tamiko mihitsy sady nitsaotsaoka be foana rehefa mba hanatonako ko. Tena tsy hitako intsony izay handavako an'ity bandy ity. Na za koa aza tena efa taraiky tanteraka aminy. Hum! Io fa tsy nahateny intsony nelah ry Rija a! Aleo avy dia horohako maharitra amin'izao. Ssy! Mouah! Tena norohany aho marina. Tsy manana hery hanoherana anazy intsony aho fa toa satriko aza hitohy ela be eto izao fotoana izao. Ny foko ato tsy mety mitombo fa mety henon'ny havany mihitsy aza angamba ny fidobodoboka ny ato. Mijoro aho. Mamy kely ny molotra ndry. Tiako be mihitsy. Menatra be anao za Rija a. Shh! Tiako hoa ndry. Hay, napetany teto amin'ny molotro ny fanondrony, niteny hoe aza miteny intsony. Mouah! Kay! Dia mbola norohan'ny ray aho marina. Ohatran'ny hoe sambatra be izany aho marina. Tiako loatra Rija. Salut ndry! Efa ela be nga ndry no tonga teto? Bonjour aloha e! Hum, falifaly be indray izany zandriko vavy izany an! Zarao mihitsy aloha ilay hafaliana e! Ohatry! Fa tokony himonjimonjy indray ve za ndry e! Ka zarao amin'izay hoa ilay fifaliana fa inona ary ity? Tsy haiko hoa akia! Mba miramirana fotsiny aho a! La vie est belle e! Hay kosa dia fakanao an'izany a! Kobonina irery ihany koa ary ny fifalian-dry e! Shii! Inona ary ity tezitezitra ity? Aleo fa teneniko an-dry fa ndry indray ve no nanafenako an'izany e! Za mantsy mba gagako hoe fa dia inona ny ratsy nifanaovana dia hifanafinafina ohatr'izany indray manomboka izao. Ka hitan-dry e! Mihaino aho. Fa mba aiza foana ary Rija? Ny andro ity efa amin'ny 11 alina. Izy tato ho ato izay dia tena niova mihitsy nefa dia Vao tsy ampy herintaona akory izay no nivadianay. Raha manino-maninona any moa iny e! Hum! Aza misy anie izany ry Tompo ô! Izy koa ity antsoina tsy mandeha ny telefaoniny. Hay, mety efa izy kosa angamba izany ka. Soa ihany fa efa ao Rabry hamoha an'azy fa mahatahotra aho raha vao ndeha hivoaka any an-tokotany amin'ity alim-be ity ka. Zao ve ianao ry Rija vao miditra ny trano? Dia maninona? Tsy zaranao aza mbola mody. Sady tsy vitan'izay mody alina ianao fa mbola mamy koa. Mangina io vava mipetsipetsina io. Hay! Hay! Dia mba rariny kosa ve izany ry Rija? Mba rariny ve izao ataonao anah izao? Mbola misobo vava ihany ity? Elako indray mandeha eo indray ity. Ao fona Rija. Fona fona Ok izay. Ndao hatory aloha. Zay mihitsy sady mibandy zany tena reraka be. Eo mitehana amiko ary sao dia mianjera eo ianao e. Iza koa no mitehana amin'ity? Fa nanao inona tany re ity vadiko ity ry Andriamanitra ô? Mbola tsy nikasi-tanana anà Rija nandritra an'izay telo taona niarahana izay raha tsy vao izao. Humm, tena mafy amiko izao ka. Nefa efa aty moa ny vady nekena teo anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana dia izay izany ko. Aleo fa tsy ho potehako ny voady masina nataonay e! Na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Ary esory io kiraroko io fa lozan'ity mihanahana io. Tena poince kosa aloha ireny nanaovantsika an'i Rija ireny ry piso a! Eny lesy e! Aleo araraotina rehefa mitonatona. Sady efa ela koa anie no nanomanantsika an'izao plan izao e! Fa tanteraka ihany izy ity. Izay mihitsy ny anaovantsika azy akia. Tsy maka izay hoy ndry efa mihetsika tsara fotsiny ndry e. Ie e! Sady valifatiko an'i kala mijoro doma be iny izao lesy a! Marina mihitsy izany. Trondro efa tanatsaka ve lesy mbola azony ihany? Hita akiko. Zao efa nanaikitra aty amiko indray ny trondro. Sady mbola trondro bonne be ary. Amin'ilay ilaivantsika azy mihitsy. Fa noana be akia za zany e. Ndana rangah mba hikarakarao sakafo any aloha ny bandy e. Kie, za koa lesy makafoka be ko. Zay indray ndry. Aa, ndao rangahy hivoaka kely any dia any mihinana. Kamo be amin'izany hikarakara izany aho. Ka ndao ary e, sady etsy ampita etsy zao efa misy lasopy mamay milay be a. Hay, vita izay ny lasopin'i Rija fa aleo aloha jereko raha efa taitra izy fa hangatsiaka eto ihany mantsy ity. Hay mbola matory be ihany kay. Raha ovaiko ve izany ny rideau dia ho taitra io? Humm, aleo rangahy vohaina mbamin'ny varavarankely fa manempotra be ilay fofon-toakany ato an'efitra ato a! Hay taitra ianao? Bonjour. Mazava be rangahy fa idio aloha io rideau io fa tsy. Nareo koa. Fa efa nanamboarako lasopy nge elah malala e! Ianao rangahy mafy loha a! Efa hoe tsy mbola hihinana an'izany hoa fa idio io loha. Hay! Azafady ary e! Mbola tsy tokony nanao izay nahataitra anao akory aho izany ko. Tafazaniko. Fa inona ary no tena nahazo an'ity Rija ity tany e? Aiza ilay Rija mpanambitamby sy malefaka feno fitiavana isan'andro iny? Na dia efa maraina aza ny andro dia mbola masiaka amiko ihany izy. Eny e, za koa ngamba no diso. Izy sady efa reraka no makafoka mbola adalaiko ihany. Iza ary izany eo am-bavahady eo izany? Ndraso hoe tsikiloviko eto? Oay! Nadia marina! Iny fa nampandrosoan'i Rabry. Ho avy akia! Bonjour ndry! Bonjour akia! Oh mandroso kia! Mandrosoa dia mipetrapetraha! Za kosa aloha tsy hipetraka amin'izany fofona manitra be avy any an-dakozia anareo izany e! Ndry ity akia dia tsy miova mihitsy ka! Fa tadiavin-dry hiova ohatry ny ahoana ary za e! Ko raha tsy inona ry kalako. Ka zay anie hoa le tsy afozako an-dry e! Ndao any an-dakozia ary hiaraka hikarakara e! Sady za irery izao no misakafo ato androany atoandroko. Otry, fa nga tsy mody eo i Rija akia? Ah, tsy afaka mody atoandro hono akia izy ah! Be asa be hono zareo. Hay kosa! Ka ndao ary hijery an'izany kaly manitra be izany fa za efa te hihinana be mihitsy koa izany. Ndao ary e! Ka inona hono akia ny vaovao izay ela be tsy nihaonana izay? Efa tamin'ny iray volana angamba izaho no nandalo taty aminareo farany iny e? Toa te hitantara aminà aty any zava-misy aho nefa sh! Aa! Aleo amin'izao fa manahaka tokantrano izany ka! Nefa izy izao no mba namako azoko atokisana sy afaka mampahery ahy. E! Hay! Toa lozan-dry variana be fotsiny eo e! Inona hoa ny vavao? Tsy dia misy akia fa mangingina. Mitovy amin'ny isan'andro ihany ny routine. Hay! May ry kala izany laokan-dry izany a! Loza akia ity! Aleo asiako an'ity drogue ity ohatran'ny mahazatra ny toakan'ilay nandra be ity. Zay. Hay ve ndry efa eto e? Ie, eny lesy a! Saika tratran'ity teto aho marina mafy. Tiana elah ry e! Misaotra akia a! Tsy inona ary e! Sotroy tsara lesy Rija malalako a! Kay! Milay be akia izy izany a! Ndao rangaha andeha sa ahoana? Ie, mety mihitsy izany ka! Ndao ary e! Tena mbola tsy nisy an'izany tsy nody izany Rija nandritra izay herintaona maherin'ny fadiana izay. Fa mba lasa aiza ary ianao Rija a? Ny telefaoninanao tsy mandeha. Tsy hitako izany izay hatao. Tena mafy rangahy izao zioga hoentiko izao ry Andriamanitra ô! Fa tena ahoana loatra ary e? Tsy misy n'iza n'iza afaka hitarainako. Raha mba mbola teo mantsy nareo ry dada sy neny a! Ohatr'izay aho tsy nijaly ohatr'izao. Izao ve ny atao hoe ny hanambadiako hiadanana e? Raha nanam-po an'izany aho, tsy nihevitra an'izany hanambady izany mihitsy. Ny daroka anaovan'i Rija ato moa dia efa tsy lazaina intsony. Vonjeo aho Andriamanitra ô! Vonjeo aho! Ndraso hoe e! Tsy tomobilan'i Rija ve izany mijanona ao an-tokotany ao izany? Ie, tena izy io. Aleo aloha fafaiko daholo ny ranomasoko. Hay tonga ianao? Ie, efa izao hitanao izao k'inona indray? Sady haka entana kely fotsiny aho io fa voahiraka handeha hanao mission lavidavitra kely. An? Efa izay teneniko anao izay rangaha! Omano haingana hoa ze entako fa za andeha andro kely vetivety loha. Mandritra ny herinandro ano ihany a! De ataovy mifanaraka amizay le entako ao. De asio an'ireny short sy akanjo maivana ireny koa. Fa aiza ny alehanareo? Tsisy idiranao rangaha zany fa ndana omano malaky fotsiny zay asaiko ataonao a! Eny ary e! Tena mbola tsy nisy an'izany mission mandritry ny herinandro izany koa rija hatramin'izay. Dia inona re ity ry Andriamanitra ô? Tena maharary ahy izany foko izany marina mafy ka. Za nefa mba saika hilaza vaovao tamin'azy. Aleo rangahy ny fiverenany a! Za koa mbola maika ho any amin'ny docteur Nombana. Mandroso ny manaraka. Manahoana dokotera? Salama madame Mijoro. Mahazoa toerana ianao? Androany ilay fotoana noteneninao hoe hanaovana echo voalohany. Hay tokoa moa! Ao mipetraha eto indray ary ianao raha izany e. Mangatsiatsiaka kely ity a! Tsy maninona dokotera. Humm! Jerentsika amin'izay ary a! Io ilay zanakao e! Io ny lohakeliny! Iny ny tanany! Iny ny tongony e! Hay! Dia izay ny fidobodoboky ny fony e! Hay! Izany ve dokotera? Salama tsara ny zazakely a! Normal tsara io lanja io. Neuf SA izy izao. Dia aza be ranomaso be akia ry future maman fa tsy mety amin'ny zazakely nge izany e! Ranomasom-pifaliana io dokotera. Eny e! Dia misakafo ara-pahasalamana tsara a! Tsy manao reraka be. Ao ary, afaka iray volana indray ianao miverina aty a, dia ataovy aloha ireto analyse ireto. Raha misy zavatra hafahafa dia miverina aty malaky a! Eny dokotera a! Misaotra betsaka. Tohizo foana ny fihinanana fer a! Eny dokotera a! Tsy adinoko mihitsy iny ka! Mandra-pihaona ary e! Ka efa milamina daholo ve aloha ny zavatra ilaintsika any akia an? Tokony mbola nividy maillot lesy za an! Zany e? Humm! Tena tsy manana mihitsy ne za zao e! Ny akanjoko koa aza asa zao raha mba ho ampy mandritry ny herinandro izany. Dia tokony mba mividy an'izay izany aloha tsika? Dia aiza anefa no hividianana an'izany e? An? Humm! Ajanony eo aloha kely eo fa misy tsena eo dia mitsoriaka vetivety za mividy an'izay. Ae, ohatrinona ny olain-dry amin'izay? Omeo 500 mille ariary any fotsiny lesy a! Lany ry daholo ve izany? Ka tadiavin'ilay rovirovy any ve izany ny malala an'ilay e? An? Ao ary moa e! Andraso. Reto ary dia ndana haingana ndry fa sao dia ho taraiky eto tsika malala a! Etsy ampita etsy aho no miandry an-dry. Fa tsy tomobile an'i Rija ve ity? Dia tena kiala ihany koa iny mivoaka avy eo iny. Fa avy aiza ary ireto izany? Ndraso hoe arahako izay alehan'iny andro iny e! Tratrako indray aloha ialahy Rija kely tamin'iny an! Efa nazahoako un million d'ariary tamin'ny alina dia izao mbola nazahoako an'ity goûter omena an'i Haja ity indray. Atsy ambadika atsy Haja no miandrana amin'ny entako. Iza koa no hividy vaovao eo izany e! Handeha ho aiza ary ity Anto ity? Ary tsy Haja ve ity tafahoana aminy eto ity e? Hum. Ndraso aloha eto amin'ity sisiny kely ity aho dia henoiko ny resak'ireo. Ela be ndry a! Shh! Mahatsiravina lesy ilay rijan-doza iny a! Izy mihitsy no nahataraiky anà teo. Ary aiza ny entako? Efa ready daholo akia chérie a! Dia aiza amin'izay aloha ny goûter amin'ny bandy fa tsy. Zaza matahotra ialahy e! Hum? Ity dia ataovy izay mety ihany. Ampy an'lah mandra-piverinay iny ngamba an! Miampy an'ilay efa nomeko an'lah omaly. Aiza kosa akia! Bandy be vola be iny ve dia vola kely 200 no tia omen-dry anah ty? Ampio kosa rangaha fa ty ataovy fois deux fa tsy poince kosa zao e! Eh an! Ka manjary za ndray ve lesy zany tsy manana? Elah koa efa iny ampiako 100 iny. Aa! Aiza kosa rangaha? Ndry ve alany amin'ny volan'iny bandy iny ihany fa tsy taitairo any rangaha? Hum! Elah kosa rangaha! Hum! Iny ary moa e! Dia tsitsio tsara fa efa be dia be izay nomeko an'lah izay an! Sira mihitsy akia! Ao aloha omeko bisou kely mihitsy ndry fa zay le tsy afoizako andry! Mouah! Tsika lesy tsy mifanary izany mihitsy a! Ka zay nge oe! Zay ary aloha fa lasa aho e! Mouah! Tena tsy nampoiziko marina! Aiza izany ny zava-misy e? Dia ahoana re izany no ataoko e? Sa ve dia sanatria efa nisaraka izany ity Rija ity sy Mijoro e? Sa mampirafy fotsiny ilay Rija? Nefa dia tena mifankatia anie izy roa kely ireny e! Sady amin'izay mba mampirafy ihany ilay Rija dia tony kala hiandry foza orana be tony no iarahana. Hum, ndeha ho any amin'i Mijoro aho rangahy izao dia izao a! Fa ahoana aloha ity ndry tonga tampotampoka be ity e? Nefa aloha za malahelo an-dry mihitsy izao e! Ka izay mihitsy anie akia no andehanako aty io fa tena malahelo an-dry koa za io e! Ka ahoana? Inona ny vaovao an-dry? Nga akia dia misy vaovao fa ny eo ihany ny eo a! Mangingina aty aminay aty e! Ary mbola tsy nisy hoe fisarahana izany tato raha izao fahitako ny resak'i Mijoro izao an! Nefa jereo ity izy raha tsy mahia sady hita miady saina mafy izany. Ka ahoana akia? Toa ilaozan-dry mandinika anà eo fotsiny. Inona ny zavatra nentin-dry ho anà? Fa lasa aiza aloha Rija e? Toa isaky ny mankaty aho dia tsy tratrako ato foana ilay ry. Toa te hitantara ny olanay ato amin'i Nadia aho. Nefa sao dia vao mainka hitarika olana vaovao koa izany ka. Lasa nandeha mission akia izy a! Dia herinandro hono zareo vao miverina. Vao lasa androany mihitsy. Humm! Dia ho teneniko azy ve ny zavatra hitako teny an-tsena tany ko iny e? Humm! Nefa soa hanimba zavatra izany ka! Nefa raha izao fijeriko azy izao dia tena hita mihitsy hoe misy problème ireo. Hay! Fa ndry ve izany tsy misy zavatra ho tenenina amiko mihitsy? Ary manganohano ny masony mijoro. Humm! Tena hita amin'izao fa misy zavatra tsy milamina ao. Fa maninona akia ndry a? An? Misy inona? Tsy maninona izany akia za a! Ka inona ary no mampitomany an-dry eo e? Sao dia momba an-dRija? Malahelo akia za Nadia a! Fa maninona? Malahelo aho. Tsy tia antsony ngamba an'i Rija. Aa! Tantarao anah aloha ny zava-misy fa za koa ne manana zavatra ho tantaraina amin-dry e! Mahafinaritra be lesy aty e! Zany e! Ie. Dia faly zany ny malalako o! Ie ko! Faly be aho! Hay kosa! Ie, zay za vao nahita an'izany ranomasina izany. Hay! Elah angamba izao efa zatra mandehandeha aty e! Euh, tsy dia hoe zatra akia. Za aza efa ela no namonjy morontsiraka farany izay ko! Tamin'ny oviana lesy? Euh, tamin'ny lune de miel anay sy Mijoro. Za indray kala mijoro mijoro lah! Shh! Fa ndry ve mieritreritra hoe ahatakaloko an'iny ndry e! An! Raha mbola tia an'iny aho tsy niaraka tamin-dry nankaty izany mihitsy. Humm! Ka tsy tiako elah manononona ny anaran'i kala mahatsiravina iny ka! Efa mba aty ve lesy de. Ao ary moa e! Shh! Efa hoe tsy misy atakaloko an-dry izany hoa! Sady. Ao moa aloha bisous kely e! Haingana! Mouah! Mamy e! Fa tsy tokony hirevirevy kely ve tsika lesy aloha? Ah, marina tokoa izany Malala a! Andao ary ho ery amin'ry bar ery amin'ry zoron-dry fa eo izao no ohatran'ny mba mahafinaritra kely sady ohatran'ny malaladalaka sa ahoana? Ie, ndao ary e! Oay kosa a! Mahafatifaty kely kosa ry sipa ery ampita ary izany e! Andraso e! Ary ohatran'ny olona efa hitako izany anie ity izy e! Andraso, iza moa ity sipa ity e? Hein! Tena fantatro e! Hay! Kiala Nadia kely taloha kay ity! Lasa forme be izy izany e! Eh! Aleo hanatona an'iny mihitsy e! Saly ndry! Iza koa izany mibitsibitsika anah izany? Fa tsy le hazan-dozy iny ve ity nefa e? Aa! Mba hitandra angaha? Mba mahalala fomba? Oay letia e! Aza mifanao an'izany kosa moa ki ry chérie fa inona ary ity mody fanina ity e? Chérie anao avy aiza koa nefa za e? Tsy mahay mipetraka mihitsy itony. Aiza kosa e? Mpandy akoho-lambohatra nefa sady mohaka. Oadray letia e! Aza mba miseho behivavy eo koa tena ry kala mainty kely ity e! Iza no lazain'ity fa mohaka? Hita fa zany e! Tsy mba manana ny maha izy azy fa velomim-behivavy nefa sady mbola vidim-pihinanan'ilay sipa koa no izesitiavana. Fa mbola nitady fihinanana tany aminao nga zao mpanjoka? Fa maninona any alaina baraka ohatr'izany le? Ka zany ny alehany rehefa tsy mahay mihaino ohatrinao zao e! Mpanjombilo. Tch! Fa taiza koa ary no nahafantaran'i kala Nadia aty an'izany? Tch! Aleo asiana fialana teto fa ny olona koa ty efa mitangorona e. Mbola ho tratrako any amin'ny akodimirana any ianao e. Dia izany tantaraiko an-dry izany kia. Nataoko mahita mihitsy. Ndry ity akia dia sasa mihitsy ka. Mba marina e! Ka mila an'izany mihitsy akia ao amin'ny fiainana fa tsy manaiky ataon'ny olona tsindry hazo lena lava eo an! Ndry dia diso tsotra loatra an! Eny e, marina akia izany tenin-dry izany an! Fa tsy haiko akia a! Efa natokana ohatr'izany mihitsy angamba akia izaho ity an! Fa inona ary ity misentosento ity ry kala a? Zao no teneniko an-dry a! Za eto foana na inona na inona ilaivan-dry anah. Ny namako akia tsy avelako ampijalian'olona izany a! Hay, misaotra betsaka akia a! Tena raha tsy nisy an-dry angamba akia za dia tena efa namoa fo mihitsy. Humm! Aza miteniteny foana ohatr'izany moa ndry fa io zazakibon-dry io jerena a! Tena marina akia izany a! Fa ahoana tokoa moa akia izany izao no ataoko? Rahampitso anie no tonga ny avy lavitra e! Ohatran'ny tsy ho zakako akia izany hifanatri-tava amin'i Rija izany ka! Izao teneniko an-dry a! Mibandy hoa raha vao mampijaly ohatran'io a! Dia ndry tsy mila mandeha amin'ny sentiment izany! Zao ny ataon-dry. Eny hoe. Humm. Vao tonga eo izy an. Dia manaovy ndry falifaly foana. Dia karakarao tsara izy an. Dia aza aseho azy mihitsy aloha hoe mahafanta-javatra ndry. Fa misy plan izay ho ataontsika roa. Eny ary kia. Hum! Efa zay ny ndry ry Mijoro e! Aleo aloha mody matory be. Odry! Ary matory be ty izany a! Aa aleo aloha tsy tairina fa kamo be koa na dia ny hiarahaba an'io aza. Ss nefa rangaha za zany reraka a! Ss aleo rangaha fohazina any ihany e! Mijoro a! Mijoro! Sy mifohaza rangaha fa tsy. Hay! Hay ve ianao efa tonga e! Ny anareo rangaha le olona mba tonga nefa ny torimasonareo ny anareo no ataonareo be dia be fa ahoana e! Azafady fa reraka kely za tato letsy a! Tonga soa ny malalako. Fa inona nefa zany no tokony nandreraka anao tato e an! Tsy vady tsy zanaka ato fa ianao irery dia tsy hitako hoe inona zany no tokony handreraka anao, olona efa velomim-potsiny io. Maharary ange izany teninao izany Rija e! Ka tsy mba ny vadinao avy lavitra sy niasa mafy moa no karakaraina fa ianao efa mipetra-potsiny ato an-trano ato indray no mbola mitaraindraina reraka. Tsy azoko mihitsy e! Mbola tsy ho teneniko amin'i Rija mihitsy aloha hoe bevoka fa aleo amin'ny fotoana mampety azy ka. Hay, efa nomaniko ao ange ny douche androany lahy e! Efa mafana izay ilay rano ao amin'ny chauffe-eau ao fa efa ela no napetako io. Moa ny akanjon'ny lahy matory efa nataoko ao koa. Ny sakafo hariva efa nofonosiko ao. Eh eh, tsy hisakafo izany intsony aho fa efa voky e! Tsy azoko koa ianao. Milaza ianao fa misakafo hariva eo nefa dia izao ianao miteny indray fa efa voky. Dia inona anefa no rarahinao an'izany na efa voky aho e? Ss! Zany mihitsy le tsy tiako atao amin'ity trano ity zany a! Lagy foana ve rangaha ny mitsena anao vao miditra an'io varavarana io? Tsy mba misy fifaliana mihitsy. Ss! Ka tsy hitako ihany ange Dia izany inona ze koa izao atao mampitomany anao anao e! eo? Inona no mampitomany? Ka ze ataoko rehetra tsisy mety aminao daholo nefa efa ze tediavinao rehetra ange ny ataoko ry izy e! Ss! Ary aza manao ranomaso mamefy heloka eo koa rangaha fa mankaleo be a! Ss! Ndeha hisasa fa mahakaleo be anah na ny mahita ny tavanao aza. Hay! Ahoana re ny hanaovako an'ity vadiko ity Andriamanitra ô! Tena mafy amiko izao ataony anah izao. Tsy fantany anefa fa efa fantatro daholo ny zavatra ataony any ivelany any. Soa ihany fa teo Nadia mba manampy sy mampahery anah. Enga anie mba hahomby ny tetika nomaniny. Ary aiza ny savony tato e? Ao amin'ny fitoerany ao ihany izay ka! Tena trop be eo aky izany vavan-kala Nadia zany e! Tena tsy nampoiziko mihitsy. Mampime anah koa lesy ialahy ka. Mbola imezan-dry ihany e. Dia ze kala Nadia ve lesy dia mampivarahontsana an'lah ohatran'io ah. Ndry marina aky ko. Tsy hitan-dry izany hitangoronan'ny olona izany e. Humm, mampalahelo anah ialahy ka. Humm, fa ny tsy azoko hoa dia tsy haiko hoe arany ve izany ny fikantsika e? Nefa tamin'ny fomba ahoana? Humm, inona koa nefa ny raharaha ila an'izany e? Le Rija anefa toto kelintsika e! Fa ny aza tratrako fotsiny aloha iny sipa iny fa ataoko mahita tsara mihitsy e! Ie, izay mihitsy lesy a! Za koa vonona hanampy an'lah raha ilaina izany. Tsy mankaiza amintsika lesy izany chérie a! Zay mihitsy le tsy hahafoizako an-dry ity anie e! Fa zao tokoa hoa e! Misy vaovao milay be. Inona ndraiky izany e? Hifindra amina trano luxe be tsika sy elah manomboka amin'ny herinandro Ahoana fa tsara? hanofan'i Leritsy e! Ah zany ve le? Ohatran'ny milay kosa akia izany ko! Ie, fa misy fotoana izy matory kely aty amintsika an! An? Ie, dia amin'izay mody mody fanina ohatran'ny mahazatra fotsiny e! Ss, tsy olana amintsika izany e! Fa za aloha nalahelo be an-dry e! Za koa aza lesiko! Efa ngôma be mihitsy. Ny ka anjarako amin'izay izany izao fa efa vita aloha ny lery izy e. Hum, ka pio amin'izay ary aloha i Joro fa efa ela be lesy izany a. Aleo fa tonga dia pihako mihitsy ity a. Zay. Ka ahoana akia? Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Very saina. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Tovo, Mahenina, Salohy, niaraka tamin'i Vero Hanitra, Volana ary Nathalie. Nandray feo sy nanantontosa. Tovo Andriambololona. Studio Ny Prod. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa sady farany. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.